Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fara Andro. Nosoratan'ny Alcotefson sy RCS. Novelomin'i Andrea, Lisy, niaraka tamin'i Tovo, Mahen ary Stephen. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ô ry bavy a! Bavy e! Anoro vola hoa! Vonoy tany rangahy io revendry io raha mbola hatory ndry fa manelingelina be a! Ny olona mbola te hatory nefa izy ity mivanavana vao maraina tsisy hatoriana sahady. Raha tsy handeha amin'ny savoko amin'ny 3 maraina dia efa velona sahady ny famomandry. Shh, koa maninona koa nefa raha vonoina e! Ndranto koa izany dia efa mila vanona ery ka! Ah! Zavatra eo andoham-parafaranareo ve rangahy dia ny olona ety Anakiramaimby be ity indray no endrasana hamono azy e? Atorako ery amin'ny gorodona ery io raha zao no tafatsangana io e! Dia efa mampitandrina aho zay. Aleo re fa hitsangana a! Elah koa dia efa masiaka be Ka zany ka! Sady mila manao raharaha maraina koa nge za androany e! Vao kamaly hariva hono ny valin'le fanadinana le hitan'lah le fifaninanana hiditra ho mpanao gazety iny? Dia mivoaka omaly hariva iny dia handeha hijery an'iny izay. Izany mantsy no lazain'i Sarobidy tamin'ny alina mihitsy. Dia handeha ho any izany ny antony hifohazan-dry io maraina be ohatran'izao io? Nga tsy efa nolazainy an-dry tamin'ny finday na tafon-dry na tsia? Ka olona teny amin'ny manodidina an'zareo ihany anie hono no niteny an'izany e! Dia androany izahay no hihaona hiaraka hijery azy any loha. Sady mila mandeha maraina lesy a! Sao dia afisy efa rovitra any vataninay any ko! Nga dia tsy mba misy fitaratra fiaro ny tableau d'affichage an'izany sekoly izany no ry vola a! Inona fotsiny maha oniversite tsy miakina azy raha ny fitaovana ary tsy arifomba akory? Tsy haiko letsy ry Ndranto a! Izay ny antony andehanako any loko. Sady aleo anie misoroka toy izay mitsabo e! Humm, mba hafahafa koa ndry ity ka! Fa hafahafa ahoana koa e? Fa angaha tsy efa tany ndry io e? Ie, efa tany mihitsy. Fa tsy niditra tamin'izay lohako aloha ny hijery an'izany tableau d'affichage izany e! Hay, ka omeko an-dry mahereza raha izany e! Kidoro malemilemy sy mafana tsara tiako hialako teto vao maraina, ko raha tsy daika ako. Elah ty oa de kamo lah mihitsy. Manaotra rangahy no tsy zanaka tantsaha. Fa Ndranto a! Ahoana? Nanao ahoana tokoa ny fanadinan'lah e? Humm, de tena mbola tsy koboko mihitsy e. Odry, fa ahoana kosa e? Ka mbola tsy mivaly e. Le izy rahateo koa moa toa tsy mahaliana ahy firy fa mbola te hiaina anaty fialan-tsasatra ako. Dia tsy menatra akory ve lesy elah miteny an'izany? Maninona? Nefa anie nefa mifohifohy volo ery mitady vola mba handoavana ny saram-pianarantsika mba hahatonga antsika ho ambony amin'ny fiainana. Efa tarigetra mihitsy mantsy izany ato an-trano ato. Ah, aza be moral ry zandry fa ndeha ny kisoa fahanana fa soa dia tara koa. Eny e, mbola ho hanenenan'lah tongotra aman-tanana aloha izany toetran'lah izany e. Hiaraka hita eto nge tsika e. Eny hoa e. Manahoana re tsy Norovola a? Salama tsara ka. Nahita tory tsara neny tamin'ny alina a? Humm, inona re tsy nahita tory eo a? Ny vatako iray manontolo aza manakotsako ahy daholo ny alina tontolo. Ka be loatra kosa ange ilay lamba sasantsika sy neny omaly ireny e! Neny koa tsy niteny tamiko fa raha tsy izany dia mba norokoroko kely aloha talohan'ny nandriako. Ndry! Koa efa hitako vizana be anie ndry e! Tsy nahasahy niteny an-dry intsony aho fa sao dia hitarika aretina eo raha efa vizana no mbola tsy ho ampy torimaso koa e! Ze hanoatra adiny firy kely eo koa ve ry Neny a! Fa amin'ny sisa tsy avela hiangonangona ohatran'ireny intsony ny lamba ka. Tena manahirana be ilay izy be loatra ohatran'ilay omaly iny. Tena marina mihitsy akia izany. Aleo manasa kely ihany isaky ny 2 andro e. Fa hono hoa ry Norovola, mbola nanonofy ohatran'ilay nofin-dry isan-kerinandro iny ihany tokoa ve ndry e? Eny ry neniko, Tena mandreraka sy mampihorohoro anah mihitsy nge e! Ary ahy ve efa masaky ndry ato ny sakafo maraina e? Ie, tena nifoha maraina mihitsy aho androany fa mbola misy dia aleha kely mantsy rehefa avy eo. Dry, ho aiza retsy? Aa, aleo aloha tsy tenenina amin'i Neny ka! Rehefa avy any mihitsy aho vao teneniko, sady mba atao surprise koa raha nety ilay izy. Mba inona loatra re izany afehin'ikala Norovola kely ity amiko ity izany e? Ao re fa ho fantatr'i Neny eo ihany izany ratoandro a! Izay fa mba tonga dia lohariko eo koa aloha ny sakafo ry Neny azafady a! Ah, tonga dia ndeha hamoaka an'iretsy akoho amam-borona iretsy aho aloha. Azafady a! Eny ary retsy a! Azafady kely aloha ry Neny fa io ambadik'i Neny io mihitsy anie misy an'ilay akoho vadimbadiny iny e! Ao ary e! Fa mba handeha ho aiza vao maraina hono Norovola iny maikamaika be ry Ndranto a! Oadray le! Fa anareo ty ve mivadika ondrana e? Angaha bory vava izy sa moana sa misy olana ara-pandrenesana no za no asainao misolo vava azy ka? Ty fa mahalinao ry Ndranto a! Maninona? Reninao anie aho miresaka aminao e! Mba afididio ihany ze vava avoaka ka! Humm, ka tsy marina indray ary ve zany kôziko anao zany e? Ka efa nanontaniako koa anie izy teo fa tsy mamaly mihitsy e! Zay ny antony iresahako aminao. Ianao sy izy mantsy no iray hevitra ao ka mety mba fantatrao ihany izany. Humm, ka maninona anefa izao nareo raha miandry ny fahatongavany e? Misy antony anie matoa izy tsy miteny e! Ka toa vaovao loatra ity fihetsiny ka mampitaintaina ahy ko. Miavaka amin'ny isan'andro manko. Humm, nareo koa no efa te hampiasa loha amin'ny zavatra tsy misy dikany ohatr'izany ka. Tsy avela izy hanao izay ataony ihany. Efa vehivavy lehibe anie iny Rabôfy e! Tsy le saribakoly kely filalaonao taloha intsony iny. Ary andeha ho aiza vao maraina koa moa izany ianao ity e? Ah, tsy ahoanareo inona izany e? Ka le tanin'anana sy tanim-boatabia anie ry ndra no tokony asaisaintsika mianaka kely androany e! Tokony ho avavaina sy ho asian-jezika kely koa. Hum, tonga dia mba vita avy tao ao aloha rangahy fa be zavatra atao be ny bandy androany e! Ah, zay fa lasa ah! Tena miaiky mihitsy aho raha ny ditran'iny olona iny ka. Marina e! Tsy nahasiany vidiny akory ny teniko fa avy izy dia lasa niritona. Ary aiza ihany ary sarobidy hatramin'izao toa mbola tsy tonga ihany? Efa antsasak'adiny ve rangahy izay ihany nampijaly dimy ohatran'ny labozia teto? Hum, tena mandreraka mihitsy izany raha toetran'olona ka. Za nefa ity tsy mba manana fahana hiantsoana azy akory. Izay kosa efa misy miantso aho ka. Mino aho fa izy mihitsy izany. Hay, izy mihitsy ity. Allô? Fa aiza ihany ky ndry sarobidy a? Za anie ky ka efa eto amin'ilay sampanana hivily ho any amin'ilay oniversite e! Efa antsasak'adiny izay. Allô? Inona? An, tsy reko mihitsy fa mikotaba be loatra eto ka. Aleo aloha haka sisisisiny etsy vetivety. Humm, dia ahoana amin'izay hozy izy ndry? Ah, ndray kosa akia e! Dia za rery ve izany no ho any? Hay ve e! Tsy maninona ary e! Alefaso amiko fotsiny ny laharan-dry tany amin'ilay fanadinana iny fa jereko. Dia ny anarana lava koa aza adino. Alefaso sms amiko vetivety hoa. Dia mirary fahasalamana ho azy akia. Izay ary izany e! Miantso an-dry eo aho ratoandro. Inona moa izany fa dia nijaridina ohatran'ireny olona very saina teto fotsiny ndry ry Norovola. Fa rehefa miverina indray ny saina dia hanohy izato lalana e. Asa raha efa maro be izay ny ankizy ao. Aleo angamba aloha ny sarobidy no jereko voalohany ka. Firy tokoa moa ilay laharany teo? Tena mitotototo mafy ery koa anie izany foko izany e! Hila tsy ho voatanako hatramin'ilay finday intsony marina. Humm, iza tsara hoe ity iray ity? Rafinidinoariana Sarobidy. Ah, ndray marina! Afaka sarobidy! Tena afaka izy! Ny anarany mihitsy ity misoratra mivandravandra be ity, dia ny laharany mihitsy koa ito anilany ito. Misy azy ny hafalian'ny kala-adala kely iny raha mahare an'izao vaovao izao a! Na handre ny be ihany koa ary angamba dia mety ho sitrana avy hatrany a! Aleo aloha alaina sary dia alefa any aminy rehefa avy eo mihitsy ity ka. Zay! Ary ny ahy ka! Aleo aloha jereko etsy. Azafady ange e! Azafady ô! Azafady e! Zay! Tafasisika tao anatin'ireto olona marobe ireto ihany aho. Ah! Aleo aloha hifantoka amin'ity taratasy fotsy feno anarana ity amin'izay ny masoko ka! Eto mihitsy mantsy no tokony hisy ny laharako sy ny anarako raha toa ka. Oay! Ny anarako! Ranolovola Rahantanirina. Tena ny anarako ito! Afaka! Afaka re olona! Ohatrizay marina. Tena nentana iray ihany ny foko noho ito tovovavy tsy menatry ny mamihana tampoka ato anaty vahoaka ato ito. Manoatra noho ireny sakaizako ireny mihitsy ity izy. Feno mafy aho dia mihorakoraka ohatry ny adala izy. Oay! Azafady ry tovolahy a! Tena diso faly loatra aho dia tsy nahatana ny fihetseham-poko intsony. Eh ô! Tovolahy! Variana be nge ianao izany e! Ah! Za ve? Tsy variana izany aho ka! Angaha hoa ianao tsy mba mijery ny valim-panadinanao e! Eny tokoa! Variana be aho. Azafady aloha ianao. Maro loatra tsy misy helenana koa anie ireto olona ireto e! Fa firy ny laharanao? Laharana? Laharana inona moa izay? Ny laharana tamin'ny fanadinana re a! Ampiako nge ianao amin'ny fijerena azy raha ilainao izany e! Hay ve e! Misaotra anao ary e! Aleo fa omeko anao ito fampiantsonana ahy ito dia eto fotsiny no hijerenao an'izany. Tena tsy nampoiziko kia! Tsy nampoiziko mihitsy hoe ho afaka tamin'iny fanadinana iny ihany aho. Zany? Fa angaha tena tsy natokisana mihitsy ny zava-bitanao tany e? Aiza kosa e, tsy dia hoe izany loatra ka. Fa ahoana indray ary e? Somary nampisalasala kely anah fotsiny. Sady aleo amin'izay koa izany ho any e! Efa ny fomba hiatrehana an'io taom-pianarana hiditra io izao no tokony ho saintsika. Sa ahoana hozy ianao? Izay aloha e! Fa hono hoa? Ahoana izay ry sahaza? Valim-panadinan'ny namanao tokoa moa izany nojerenao tamin'ilay voalohany iny e! Ary ianao ity kay lava maso a! Aiza kosa e! Fa noheveriko ho ramatoa fotsiny ianao teo dia gaga be aho hoe mbola misy ray aman-dreny mijery ny valim-panadinan-janany ihany ve amin'izao vaninandro izao na dia efa ety amin'ny oniversite ohatran'izao aza? Aza mijery olona amin'ny endriny ivelany kosa ianao e! Fitaka ange ny endrika ivelany e! Izany a! Marina e! Fa ianao ity marina hoa ohatry ny olona efa hitako izany a! Ohatran'ny efa tsy zoviana amiko izany intsony ny endrikao. Dia ilay feo anao koa ohatran'ny hoe efa henoko izany. Izany ve? Nefa tsy vao ianao irery Andriamatoa Sahaza nilaza an'izany fa ny olona mahita anà rehetra. Olo-malaza anie aho e! Sao ary ka tsy fantatrao izany. Izay anie mahatonga anà misarebareba amin'ny fitafiana ohatran'izao e! Manavitava e! Tsy nampoiziko hoe mahay misangy be ohatr'izany ianao. Noheveriko hoe ireny vehivavy saro-kenatra be ireny. Aza sodoka amin'ny endrika ivelany hoa. Fa izany aloha eo ihany e. Fa ianao koa aza ange ohatran'ny olona efa hitako izany e! Izany a! Fa ny tsy mety tadidiko fotsiny hoe taiza. Na za koa aza mba mametraka an'izany fanontaniana izany tsy ankijanona ato an-dohako ato fa toa tsy mety miverina mihitsy ny fitadidiako. Fa hono hoa, iza tokoa moa ny anaranao ity raha tsy mahadiso e? Hay tokoa moa ny anarako mbola tsy fantatrao akory e! Ie! Ka ny anarako lava ve hono ity sahaza hofantarina sa ny anarana fohy sa ny anaram-petaka e? Maro be mantsy ny anarana fa tsy voafetra amin'ny teny tokana. Izay aza antsoina anao fotsiny re a! Tsy maninona na kalanoro aza no teneninao amiko eo fa rehefa azo iantsoana anao fotsiny dia izay. Kalanoro? Izay ary iantsoana anah e! Mety aminao a! Mety amiko mihitsy. Norovola ange ny anarako e! Fa za aza mba gaga raha nahita ny fahaizanao nitsapatsapa teo. Fa aza asiana an'ilay hoe kala fotsiny raha ohatra azonao atao. Norovola, Norovola. Hay! Norovola tokoa. Tsy nandiso anà ny eritreritro fa olona fantatro tokoa ianao. Fantatrao? Fa taiza anefa ny nihaonantsika e? Zandrin'i Joko Bendranto ianao e? Humm, ie. Hay! Oka fa tadidiko. Enao tokoa kay le naman-dRanto niara-nianatra tamin'iny. Le tamin'izay za nantsoin-dRanto an-telefaonina dia nanatitra an'le trousse tany am-pianarana. Le indray alarobia hariva iny e! Tsaroanao? Zay tokoa. Fa tsy dia iny loatra no antony tena nanaitra ny fitadidiako tamin'le anaranao teo. Fa le anaranao ataon-dRanto tononkalo amiko isak'izay mihaona. Fa angaha mbola mihaona foana nareo hatramin'izao? Ka zay ange ky niaraka teny Vontovorona teny ihany e! Fa toa hitako hoe tsy nety tamiko ilay filière nety iny dia aleoko nanapa-kevitry ny niova filière. Tamin'ny herintaona koa moa mbola zaza saina loatra ka ny tsy hifanary tamin-dRato ihany no mba masaka tan-dohako. Hum! Dia izao ianao very taona iray. Ny an'i Ranto anie ka efa io ny nofinofiny e! Fony fahazazana. Ie, efa nisy fotoana nilazan'i Lery an'izany taminà. Dia izao ve ndriko ry Norovola vao miditra ny trano? Efa amin'ny 11 ora sy sasany anie e! Ka nisy an'ilay naman-dRanto iny ho'a ry Neny hono tamiko a! Tamin'ilay toerana nandehanako teo. Dia variana nitafatafa eraky ny lalana izay ka Tsy nahita korofika isaky ny ora e! Hay! Ie. Ah dia tsy menatra akory ry bavy mamandalo tranon-dRabofy eo ah! Iza koa izao ny akamako mba mpisondry eo? Tsy rehefa manomboka maditra tsy mitsotra fa eo no. Marenina elah ka! Kay moa izany za ty dia efa ataon'lah maty fosa any amin'ny mpiara-mianatra amin'lah mihitsy a! Masera be iny e! Vorontsiloza be iny e! Patati e! Patata e! Hay ve kay sahaza no akamako ny kôsindria? Odry! Fa ahoana koa izao no nahalalan'lah an'izany ka? Ka tsy misy afa-tsy izy anie ny olona mpanontany ahy momba an-dry e! Tsy azoko a! Ka hatramin'le ndry nanatitra trousse tany am-pianarana le indray andro iny e! De tsy niala tao an-dohan'lery intsony ny endriky ndry. Inona? Ah zany e! Aza mody manao izay antonan'ny passeport-ko eto alohan'ny mamy eto fotsiny ialahy ry Ndranto a! Ka cause vraie zany e! Latsahan'ny varam-pitiavana tamin'ny tamin'iny andro iny hono ny folo lery ka za no adalaina isan'andro isan'andro vaky zao isaka mihaona zay mitsam. Manao ahoana ny fahasalaman'i Norovola e? Efa manan'olon-tiana ve izy sa mbola célibataire e? Alily tamin'ny fahenoana momba an-dry mihitsy ny sofiko. Aza mamorona eo ry Ndranto a! Ah tena resaka razoky misy volombava rangah zany kôziko andry izany a! Oviana ihany ary ndry ty vao heno ahy? Eny fa na dia nareo efa eny amin'ny oniversite zao ara ve? Eny oa! Aty amin'ny bavy kelinay saza ka zay no nahatonga ahy nanaratsy an-dry Faraky ze zokiny tany aminy satria bandy fataka be nge iny e! Koboko tsara ny pasin'i Lery ka ka hoy aho hoe tsy poinçon an-dry masera be io izy. Tsy mitovy mihitsy ny tady gloom anareo mitsam. Hay ve ka zay no nahatonga an'ireny fetsiny hafahafa be ireny e! An. Tena tsy fantatro a! Ee, tsy azoko mihitsy ity resakareo misy kivolovolom-bava sy ny tariny ity ka! Sady tsy misy idirany koa fa ny tiako hanontaniana fotsiny dia hoe taiza amin'izay izany Norovola? Mianatry ny lava tongotra mihitsy a! Ela ihany izay nindrasako sy nitaintainako teto izay. Dia mba mila valiny mazava sy mahafa-po amin'izay aho e! Saika adinoko tokoa iny ka izao ary e! Valiny mahafa-po moa no tian'i Neny ho azo ka dia omeko an'ilay tena hanala ny fon'i Neny mihitsy Neny. Ie, toa hilaza loza ity ndry ka! Afaka ary Neny a! Afaka! Aa! Afaka inona dia inona no idirany amin'ilay nelan-dry ny trano vao maraina e? Neny koa dia mody adala be eo fa afaka tamin'ilay fanadinana nataoko iny aho. Aa! Afaka? Marina hoe retsy? Eny e, tena faly be mihitsy nge za e! Oay, avia mihitsy aloha rohana sy arahabaina izany zanak'i Neny izany. Hay, avia. Tohizo hatrany retsy ny ezaka. Matoky ny fahaizan-dry sy ny fahendren-dry hatrany Neny. Eny ry Neny a! Mahazo mandry ivoho vato mihitsy Neny fa tsy ho ararako an-tany mihitsy izany fikirizan'i Neny manao izay hahatafitana izay e! Ary sarobidy? Eny tokoa! Samy tafiditra eny re izay roa vavy e! Nalama ny ranon'ny tahanay, nijinja fahafaham-panadinana satria fikirizana no nafafinay e! Fahasoavana izany retsy a! Ndranto a! Ahoana? Ndana mihitsy aloha lesy vonoy ilay dokotra vavy vatombatony iny mba hifalifaliantsika telo mianaka kely ato a! Hita mihitsy hoa Rabofy a! Fahasoavam-be ohatr'izany koa ve dia tsy mba hanaovana sakafo mafilotra e! Aa! Aleo fa tonga dia ho arehitro ny motro hamolosana an'ikala e! Ty lozako marina. Tena tsy tsaroako mihitsy koa ny nilaza an'ilay vaovao tamin'i Sarobidy raha tsy izy ity miantso ity. Allô? Neny a! Fa fa aiza izany? Tena maizina be tsy ifankahitana mihitsy anie ato izany e! Sady amin'izay indray toa misy fofona maimbo mampalahelo izy manempotra be izany. Mifatotra koa ny tongotra aman-tanana. Ambony varavarana ny fahatsapako ny tenako e! Fa aiza ary aho? Dia dia misy olona ankoatra anà koa ve ato amin'ity efitra misy anà ity? Misy olona manantona izany. Dia dia nirehatra koa ny jiro. Andriamanitro ô! Fa toa ilay biby hafahafa be mampihoron-koditra hitako teny ambonin'ny tany ita manatona ahy ito. Sady amin'izay indray mitana antsy lava lela be ity izy. Vo, vo, vonjeo! Vonjeo! Ho faty ato aho izany! Andriamanitro ô! Ndra, ndra, Ndrato a! Ndrato! Tena ny anadahiko mihitsy itsy am-baravarana itsy. Efa trobaka be tanteraka ny kibony. Fa ataon-dRety inona ato ary izay e? Norovola a! Norovola! Norovola a! Fa maninona ndry ity e? Hein? Ndrato a! Norovola a! Inona ary ity mahazo an-dry ity? Marary ve e? Sady tsembotsemboka be nge ndry izany e! Jereo fa kotsa mihitsy ny akanjon-dry sy ny lambam-pandriana. Fa maninona mihitsy ary aty manofy ratsy ohatran'izany foana isak'alina e? Isak'alina izao dia ohatr'izany foana. Efa mba vavaka foana anie aho e! Manango-po amin'Andriamanitra isan-tsegondra, isa-minitra. Sady miezaka manao ny tsara amin'ny mpiara-belona amiko hatrany, nefa mbola manofy ratsy be ohatran'izao ihany. Ah, fa nofy ohatry ny ahoana indray nefa izany e? Sa mbola mahakasika an'izany aina hafa tonga tety ambonin'ny tany izany indray? Efa ho ataon'izany lasa adala mihitsy ndry ity ka. Marina e! Mitandrema elah ry Ndranto a! Mitandrema dia mivavaha koa elah dia miovà fa mety noho izany no mahatonga an'ilay nofiko manalokaloka foana toy ireny. Raha nahatsikaritra elah dia tanteraka foana izay nofisiko rehetra hatrizay. Tsy haiko na ireny lazain'ny olona hoe tsindrimandry ireny na toy ny ahoana. Humm, aza mirediredy ry Norovola a! Miarena teo dia ndehana miomana mandeha mianatra. Eny e! Dia aza mino ahy indray. Rehefa kenda vao mahaiza indray miteny hoe domy aho razandry. Ee! Ok izany ho'a dia mifohaza teo amin'izay ndry. Fa angaha moa ialahy io tsy handeha hianatra indray? Misy projet kely niketrehanay sy Rasahaza izay dia mety tsy hi-pointer mihitsy aloha ny bandy androany e! Mety radem angamba? Eh! Tohizo ihany ny ditra letsy a! Dia tariho amin'izany koa ny zanak'olona tsy manan-tsiny. Inona? Efa voafitak'i Rasahaza tamin'ny lela menarana ny tany koa ndry ity. Rasahaza anie iny e! Fantatro ohatry ny paosiko. Eny hoa e! Dia ataovy ary e! Rehefa voa ve nareo ka tsy ho fay e? Dia tsy tonga nianatra tokoa ve sahaza i? Dia ho tena marina ary ve ny tenin-dRanto hoe bandy maditra izy? Tsy maninona izany e! Aleo fa ezahako akaikezina izy dia ataoko namana tena namana. Dia ezahako ovaina. Mino koa aho mantsy fa izany rehetra izany miaraka angamba no mety nahitako an'azy tao anaty nofiko na dia mbola tsy nihaona aza izay. Ho andramako ovaina izy e! Fa raha tsy efako atao akory moa e! Ny tany tsy hirehitra velively. Efa hita manofa tanana mitsikitsiky toy ny mahazatra io tokoa iny sarobidiko. Aleo amin'izay nitsangana teto e! Fa aiza ihany ary randrato mbola tsy hita trace ihany e! Efa adiny firy ve rangah kôfa natonantonan'i lery teto fotsiny lesy. Aleo mihitsy aloha antsoina fa tsy milay izao pasin'i lery izao ka. Manimba pro fotsiny tsy. Fa aiza ihany letsy elah Ben mbola tsy hita ihany ah. Akia, elah ary efa tazako ety ampitan'ny arabe ety ko. Tsy manao t-shirt mena be mitankerikerika ankavia ankavanana io zao elah. Le ty kosa letsy le lany fotsiny ny crédit-ko. Ka iza anefa no mikaozy anlah hoe antsoy eh? Hum? Za efa nikaozy fa tsy maintsy tonga eo foana aho na somary taratara kely ary. Fa mbola nisy zavatra niketrehako fotsiny tany ambofo. Ka aleo ary zany tapahako e. Ok e. Akaiza lesy ry bonhomme a? Tena mba ela letsy elah zany Ben ka. Marina e! Efa namasa-bary angamba aho raha sady nanokana niandry an'lah teto. Ah, zany aloha midona f'inona ary ty kizidizitina be ohatran'ny sipa kely ty e! Bavinay aho rehefa hiala amin'izany e! Ah, ka ahoana sy ahoana izany ny pro-ntsika androany ry Fa tonga dia hamonjy an'i Rabobo ko inona indray moa e? Fa any aminy indray izany tsika mitsam no mikandra? Elah mantsy toa manafinafina izany fa tsy mba mikôzy amiko mihitsy a! Ka elah ange vao ampiomanina dia mampifilafila be e! Izay no nahatonga io tsy mikôzikôzy io mihitsy raha tsy efa mirefotra ny afera. Ka efa natoron'i Lery izany ny trace e! Ah, vao hiantso azy mihitsy aho zao. Ary tsy mifaonako tsony ny antsoina azy ah! Sao ka hihinan'le nolazaiko eo aho ho traingom-piraha ohatran'le indray mandeha iny eo indray ry lerony. Ah, ka zay mihitsy zao ny atao e! Efa avy lenta mihitsy ny paikadiko amin'ity indray mandeha ity ka calme fotsiny elah e! Ary ampaseho aty aloha izany sora izany e! Ah, zany ary e! Esy e! Dia izaho dia nino be hoe tonga ihany sahaza fa mety ho tara kely fotsiny e! Izy ary ity efa ho antsasak'adiny izay nidirana nefa toa mbola tsy tazana manangasangy eny amin'ny kianja filalaovana basikety ihany. Sh! Aleo rangahy fatoka amin'izay fa sady efa iny tamy iny koa ramose tale ka. Manahoana daholo nareo? Manahoana ramose? Aa. Mino aho fa efa fantatrareo tsara hoe iza aho a! Efa nihaona tamin'ny AG manko tsika nefa hanao présentation kely ihany aloha tsika ho anareo izay mbola vao tonga tamin'ity herinandro ity. Aa bon, za no Razafindranaivo Ratrema, fantatsika amin'ny anarana hoe Ratrema. Za foana moa hatrizay no nitana ny taranja frantsay an'ny taona voalohany fa tamin'ny herintaona fotsiny aho no tsy afaka azony nisy asa kely tsy maintsy nataoko izay tany ivelany tany. Ze fifanarahana voalohany nataon'ny sekolintsika tamin'ny oniversite tsy miankina iray any Amerika any ka zao indray aho vao nandray ny taona voalohany ato. Aa ka mino aho fa efa fantatsika tsara ny fitsipika mifehy ny sekoly a! Tsy hamerina an'izany intsony aho angamba fa ny hany soritako manokana sy averiko tononina amintsika androany dia ny fifanajana ato an-dakilasy. Tsy ilaiko ny fandrenesan-karazan-tsaranga ato an-dakilasy ato satria Mitovy daholo ny saram-pianarana efainareo ato ka tsy misy ambony tsy misy ambany. Ka raha tsy misy fanontaniana ary de ho atombokitsika avy hatrany ny cours e. Mino aho fa tonga daholo nareo a! Oadray, saika adinoko. Ato moa izany de samy manana ny fitsipikany avokoa ny mpampianatra tsirairay ka. Fa ny ahy manokana dia izay tena manan-danja no reto lazaiko aminareo androany reto. Raha manapaka intelo ato amin'ny taranja frantsay ianareo a, dia tsy ho validé avy hatrany amin'ny semestre nareo ka any amin'ny rattrapage indray mifanjevo tsika. Aza raisina hoe fitiavan-tena ny anay fa jereo ny lafitsarany e! Hitanareo tsara angamba fa tena manana ny lazany tokoa ity sekoly ity amin'ny fahaizana sy fahombiazan'ny mpianatra ato. Mazava ve? Aiza re lary sahaza. Eny akia, raha atoandro indray izany e. Sahaza? Salut ndry, ça va? Ça va be mihitsy. Dry, ary toa tezitra be ry tony e! Ka elah mahasosotra ko. Vao manomboka ve lesy dia efa manapaka sahady elah. Amin'izay indray efa ora viravana vao tonga aty an-tsekoly. Ary ndry lava maso fa. Ka olona iray kilasy amiko ve dia tsy ho fantatro raha tsy tonga e! Sady amin'izay namako. Fa taiza tokoa aloha elah ty e? Tany e! Mitady an'izay hahasoa antsika tsy ndry rahatrizay. Inona? Miovà aloha vao sahia miteny an'izany amiko ka. Tsy hain'lah moa hoe masera a? Dia inona koa izao no idiran'izany? Mila masina koa ny olona mifanerasera amiko lesy a. Raha tsy masina ary dia mila miova koa mba ho masina. Ka tsy mahafaly an-dry izany ny fahatongavako nitsena an-dry androany? Za ary mba efa nilay sy niboly tany zokinay mihitsy mba hitsenana an-driko. Uhm ie. Raha tonga nianatra elah dia zay aho vao tena hoe faly kokoa. Ao miakara ao aterina fa tsy be safary eo ka. Tsy hiakatra eo ambonin'io izany aho aloha raha tsy mianiana amiko elah hoe tsy hingitrika ny taranja frantsay intsony e. Eny re a! Ao miakara. Zay ahay. Ndao ariko! Fa aza hoentina miritarita be fotsiny aho a! Matahotra mitaingina an'itony aho mantsy. Izaho mantsy mbola tsy nitaingina an'itony mihitsy hatramin'izay. Tsisy atahoran-dry izany io raha mamikitra mafy ny valahako fotsiny ry e! Ao. Anao ve aloha ity aroloha ity? Zay. Mahafatifaty ange io anao volo ity e! Mahambabo fo mihitsy. Andeha amin'izay tsika e! Aoka aloha ka! Tsy azoko mihitsy ny aiko. Hitazona havalahan'lah hoe? Zany ve tsy hamenatra ry zaza? Oh f'inona ary ty? Ahodino amin'ny tezako ohatr'izao aho, ny tanan-dry dia miankina eo an-damosiko. Dia kivy koa ny maso raha matahotra ny hianjera. Eny ary e! Fa aza dia miridana be na izany aza. Hijanona ety ambony moto ety mantsy ny fitempon'ny foko. Tsy maintsy mitempo foana io rehefa za miaraka amin-dry ka. Jereo tsara ange e. Fa maninona koa ary aho izany e? Toa tsy mety mitombina mihitsy ny eritreritro fa lasa manidintsidina any amin'ny sahaza iny foana. Mieritreritra lava hoe inona izao mba ataony any? Mba mahinan-kanina koa ve izy any? Mba mahita tory koa ve e? Dia ho tia an'i sahaza koa ve ary Andriamanitra ô? Sanatria. Hum. Toa arakaraky ny ifaneraseranay mantsy no vao mainka mampitombo izany fihetseham-poko tsy haiko soritana ato anatiko izany. Na dia efa tena fantatro aza hoe maditra izy. Dia ho tsiniko sy ho neniko ve ny fitiavako azy e? Andriamanitra ô, apetrako eo am-pelatananao izany. Jeren-dranta anie ity fihetsiky Norovola e! Tsy mifantoka eto an-databatra sy eo amin'ilay sakafo hohanina mihitsy fa dia sakafo fotsiny lolololovina avadibadika misotro eo. Hita ho ako. Ohatran'ireny olona lasa any an-danitra lavitra be ireny mihitsy ny fanahiny. Fa ny vatany fotsiny sisa no mifanatrika amintsika eto. Ka soa tokoa aloha Rabofy dia mba afaka maka fanampina calcul eo amin'ny azy io a! Ny azy mantsy efa tsy hohaniny ihany fa jerijereny fotsiny ko! Jereo anie e! Aa! Io aloha dakao kely avy ao ambany latabatra ao mihitsy ka! Mandreraka mihitsy ny mahita azy eto. Hum! Eo ô! Norovola! Kay! Fa nahoana kosa ary ndrano ity no tonga dia mandaka be ohatr'izany e? Tongotr'olona efa mipetraka tsara ity rangah ko mbola hita dakaina ihany. Loza! Na ny resatsika mianaka teo ary ange izany tsy reny akory e! Fa niresaka tamiko nga nareo? Norovola a! Hum. Soa ary ndry ity ka marary fa manafina aretina fotsiny. Marary? Hum, tsy marary izany aho ka. F'itako. Fa inona aloha no mahatonga an'i Neny miteny an'izany e? Ka ty fihetsiky ndry nandritra an'izay iray volana nidiranareo nianatra izay ko, niova be mihitsy a! Efa hoe tsy maninona izany aho aho fa Neny koa, Neneny koa dia izany ihany. Ka jereo anie ty ndry e! Maninona anefa aho izao e? Lasa lasam-borona lava, tsy mahay hihinan-kanina, tsy andrenesan-teny firy intsony. Lasa hafa e! Tsy le norovolana intsony. Ka efa lehibe nge izy Rabofy e! Rariny be zany fiovana eo aminy zany. Na ahoana koa ary izany no tsy tonga tao an-tsaiko nefa mba nandalovako ihany. Norovola a! Ahoana ry Neny? Efa manan'olon-tiana angaha retsy ndry? Inona tsara hozy Neny? Olon-tiana? Eny ho'ako. Sao ka efa. Aa, aoka izay. Azo resahana za mihitsy aloha fa tsy tiako. Tena niova be mihitsy kala kely iny. Bavy a! Ompiako any ity a! Ho ana any e! Za koa efa tsy te hihinana rahateo. Ka noviana ihany hono letsy no hanaterana le entana? Toa ela ihany ange ty mission iray ty ranjoky e! Efa tsy efako intsony le manapatapa-dava azony mamay be ao am-pianaranay ao a! Ka amin'ny sabotsy lesy ny hanaterana azy eny amin'ny taxi-brousse e! Eny amin'ny fahasan'ny karana raha ny marimarina kokoa. Eny mantsy le bandy ny handray azoko. Dia iza indray izao no hijabaka amin'ny fanaterana an'izany eny ka? Raha hatraingo ny mpiray eny indray dia ahoana? Eh, aza taitay bomba loatrin'io hoa elah fa efa milamina ny amin'iny. Koboko ve nefa izany bandy izany? Humm ie, azo atokisana tsara aloha lery a! Aza manahy elah. Fa misy fanontaniana kely tiako apetraka amin'lah tokoa alo ty ty razaza a! Tonga dia tairo ô! Miaraka angaha elah sy bavy e? Inona? Aza aza mampime letsy Ben a! Fa inona no mahatonga lahy hikôzy an'izany ka? Ka elah efa ela ihany no nikôzy hoe potika be amin'ny azy iny ko! Iza rahateo? Oa! Mahaliana ahy izany fa tohizo a! Misy fihetsika suspect nga? Henjana aloha ialahy a! Zaka an'lah mihitsy ny sainy a! Fa ahoana le ty? Mba nisy rirany ihany ve ny fihetsika nataoko taminy? Eny e, anisy reraka be mihitsy aza satria za foana anie ity no mpanapitra ny kaliny ao Ambohivao e. Kôzy letsy e. Eny oa. Fa soa kosa ary ampijalian'lah izy iny e. Mamay ako elah zandry e. Tsy iombonantsika raha zandry. No mifanohitra amin'izany ary a. Hein? Ataovy sérieux kosa lesy e. Bikla ve? Ty vavy e! Aza dia mifanala baraka Ben a! Na ny fitiavako azy aza letsy mbola tsy naborako azy akory ko bikina bikina! Sady tsy elah io ihany koa ve no nikaozy fa masera be iny bavin'lah iny e! Ka zay nge e! Aiza no sahiko hikaozy an'izany amin'iny? Iza lesy no malalako? Danger nge elah zandry e! Danger! Aza mitapy letsy e! Ssss! Adaboy any amin'izay lesy zany de ndao amin'izay aps a! Mbola asain-dRabofy miasa tany za avy aty ko. Aleo ary aloha faranako ity beksara ity dia avy eo tsika miala e! Ka taitairo e! Norovola! Oay! Sahaza! Ha! Sambasamba indray aho nahita an'lah tonga aloha taty am-pianarana. Inona ny vaovao letsy? Inona ary ity? Avy eto akaiky eto mipetraka fa efa nisaiko toerana eto ndry. Aa, aleo aho eto ihany ka. Tsy mety amiko mihitsy mantsy eny aoriana be eny azony mila fifantohana tsara androany. Hay! Dia aleo izany aho no hifindra eny ko. Izany angaha moa olana? Ka efa miara-mipetraka amiko eto anie sarobidy e! Aleo elah eny aoriana eny ihany ka. Tsy olana izany e! Rehefa tonga izy resahako mba hifindra toerana. Androany fotsiny satria te hipetraka be amin'ny vola. Hay! Tsy mety izany sahaza a! Efa niangavy tamiko izy mba hisako toerana eto akaikiko ve dia alainao indray ny toerany? Mba efa nisako an'azy ne io e! F'aiza nefa izy e? Mbola any amin'ny toilette ihany izy ko. Sh! Aleo koa ary aho hiala rehefa tsy tian'ny vola hiaraka hipetraka aminy e! Sahaza koa izany dia mora tezitra kely. Eo ary e! Samboriny avy hatrany ny tanako raha nanapa-kevitry ny hitsangana aho dia nipitrapitra fatratra tamin'ity maso tsy mba ahitana endri-pahotana izy. Ndry koa anie akia ity nefa mamilafila e! Eh ô! Mipetraha hoa fa aza lozanao mibanjina anah fotsiny eo fa menatra be a! Jereo fa mamaivay be mihitsy ny takolako. Aleo fa ampembesiko toerana ho azy eto alohantsika eto ny kitapoko. Hanaiky ihany moa izy nefa mamilafila be ery. Kanjo mifatoka mihitsy nge tsika ry sahaza rehefa ray toerana e! Angaha tsy tadidinao le tamin'ny herinandro iny? Lozantsika mifampisangisangy fotsiny dia tsisy azo akory ny lesona no nirava? Ao re fa tsy hisangy intsony tsika amin'ity indray mitoraka ity a! Hifantoka tsara dia hifampianatra koa. Tandremo ary a! Tsy miara-mipetraka intsony tsika raha mbola manao zazakely be eto ihany ianao. Ok! Indry be andro an fa aza matahotra ny vola. Fa iza koa ary ity tovolahy manatitra ny vola moto aty an-trano ity mihitsy? Namany va re e? Kanefa raha namany ve dia hampiangolangola azy tahaka io? Na ilay tovolahy koa ary ity jereo ko! Tsy havanona ny hanoroka azy mihitsy. Zay kia, rahampitso indray izany. Velomy sahaza. Velomy no ry vola. Ary aleo amin'izay miala eto am-baravarankely eto ka sao tratrany eto. Oay! Neny koa manaitra! Saika nijanona mihitsy ny fitempon'ny foko. Na za koa ary ki mba taitrako. Handeha hivoaka any ivelany any mihitsy aho io mifanehitra amin-dRiko io eto am-baravarana eto. Tsy hitan-dRiko? Na ny arina aza efa aty an-tanako ity. Hay ve e! Ka tsy aleo ve vidiako raha izany e? Izay mihitsy angamba no atao ka! Sady ndry koa mba efa eto ihany. Fa mba tonga aloha tsy ohatran'ny isan'andro ndry androany ko! Tsy nampoiziko mihitsy. Raha nisy kely dia tsy tratran-dry tato an-trano aho. Ka naterin'ilay naman-dranto iny ange za ry neny teo e! Angaha moa tsy henonareo ilay feo ana moto teo ka? Hay ve e! Odry! Fa aiza tokoa aloha Ndranto e? Angaha mbola tsy nirava? Tsy haiko re a! Ndranto iny koa anie dia efa tsy fanta-pototra amin'izay fandaharam-potoanany intsony mihitsy e! Fa ahoana? Misy ilain-dry anazy angaha? An! Ka misy ity zavatra an'ity nge nampitondrany sahaza anah e! Omena anazy hono fa izy hono mbola maikamaika dia avy dia lasa. Shi! Rehefa tonga eo izy miresaka an'izany nareo ka! Ndana aloha ilay laoka vidiana fa alina ihany ny andro. Ary aiza izany lalana izany? Kay, tapaka ny feoko mama. Tafintohana aho marina mafy. Kay! Tena rovitra ny titan'ity sampakanjo ity koa ny patalohako dia maratra be ny fehako. Aleo rangahy aloha mitsangana dia hanohy hazakazaka ihany a! Atao aloha izay hivoahana an'ity ala be ity. Mety efa ao aoriana kely eo mantsy ireo mpanenjika ahy. Anefa angaha moa aty amin'ny planeta aty misy olombelona afaka hamonjy anah akory e? Andriamanitro a! Ampio aho! Dia efa ho hafiriana izany izao no nanofisandry ohatr'izany ka? Tsy haiko! Mety iray volana sy tapany teo angamba izay. Dia tsy mbola misy mahafantatra anefa, izany hoe tsy mbola nisy olona nitantarain-dry an'azy? Efa nisy ka! Ninay, Ndranto, Sarobidy, dia elah. Nefa. Mino marina ve ndry fa tsy fifandrifian-javatra tokoa ny fahatanterahan'ireo nofon-dry sasany notantarain-dry anà teo ireo? Ie, mino tena mino. Ny olona ange rehefa miezaka manankim-po amin'Andriamanitra ry zaza dia omeny valisoa e! Izany e? Ie, mino aho fa izany mihitsy ny anton'ireny karazam-pahitana ananako hatramin'izay naha kely ahy ireny. Sady mamanay koa vavolombelona an'izany foana mantsy. Izy foana mantsy no tena fitantaraiko ny nofiko hatramin'izay e. Ary niarahana nahita hatramin'izay koa ny fahatanterahany, roa andro ao aorianan'izay. Raha azoko tsara ange izany dia roa andro tsy hahatanterahan'ilay nofon-dry no mijanona tsy manofy intsony ndry e. Izay indrindra. Nefa ndry amin'izao mbola manofy ohatran'io nofy hafahafa io foana. Sa ve. Humm nge. Mbola manao foana aloha hatreto e! Ary za rehefa manomboka leo mihitsy. Dia tena hisy extra terrestre hanjanaka ny tany tokoa izany araka ny hevitry ndry? Toa sarotra inoana kosa izany ry Norovola a! Ka tsy voatery hiseho ohatran'izay nanofisako azy anie ny loza hitranga e! Efa nazavaiko an'lah tany am-piandohana fa fampitandremana fotsiny ny nofiko. Fampiomanana. Izany hoe tsy voatery hitovy amin'izay mitranga ao an-dohako eo am-parafara mandritry ny alina akory no hiseho, mety hiova koa ilay izy. Ohatran'ny tamin'ilay bebe anay maty izao. Aa, tantarao fa toa manomboka mahaliana an'ahy izy izany a! Nanofy aho roa andro talohan'izay fa hoe notafihin'ny mpandroba ny nahafaty azy, nefa rehefa niomana izay dia tsy izany akory ny zava-niseho. Izany hoe nanampy an'azy natory tany izay e! Nefa tsy matin'ny jiolahy akory izy fa matin'ny fijanonan'ny fitempon'ny fo tao an'efitranony tao. Ndray! Nampalahelo. Nefa ve tsy nampahafantatra azy an'ilay nofy nareo? Mety ny fitantaranareo an'izany koa mantsy ohatra no nampitaintaina be an'azy loatra. Tsy izaho mihitsy ry sahaza a! Tena nafenina azy aza ange ny momba an'izany e! Fa tena gaga tamin'ny fisehon-javatra mihitsy izahay. Io koa ny isan'ny porofo fa tsy fisoroka ny fahafatesana e! Rehefa andronao ny handeha dia tsy maintsy mandeha ianao. Eny e, fa na dia efa niezaka mafy nanao izay azo natao nanakanana an'izany aza. Fa hono aloha ry Norovola a! Tsy hoe manapaka ny tendry aho a! Fa mba be fisalasalana mahakasika an-dry sy ity don hafahafa ananandry ity. Hoe ahoana izaho ry sahaza? Tsy mbola nanofy anao hoe voatsatokanjiko ve aloha ndry na ohatrohatr'izany hatreto e? Angaha mino indray elah ka! Elah ty nge ka neveriko fa mitovy amin-dRanto mihitsy e! Be loha sy tsy minomino foana mihitsy mantsy izy iny. Mila razana ny lohany mihitsy vao mahatoky fahafatesana. Nahoana mihitsy moa izany no tsy mpino anah ka? Zavatra efa nisy porofo maromaro nitany ndry ange teo e! Aza matahotra letsy elah a! Tsy mbola nanofy an'i Laza mihitsy loha hatreto fa izay avoakan'ny ampitso aloha no tsy fantatra e! Ah, tonga dia miditra akia fa tsy mihidy io ah. Manahoana tompoko? Nampiantso ahy hono ianao? Ie, nampiantso an-dry mihitsy aho ka. Noro vola moa izy teo? Eny tompoko. Aa, mahazoa toerana ary ianao e. Manana zavatra lehibe ho lazaina anao mihitsy aho androany. Misaotra tompoko. Ka mahakasika ny inona moa izay Andriamatoa Tale raha tsy mahadiso? Sa ny zavatra tsy nety nataoko? Aa, aza mahatahotra ianao fa tsisy an'izany ka. Antony hafa mihitsy no nampanantsoiko anao. Hay ve! Efa natahotra kely mihitsy aho teo hoe voasazy na voaroaka sahady. Aiza kosa e! Nga nisy fitsipika nodikainao no iharan'izany zavatra noteneninao teo izany ianao ka? An? Iza no mahalalako? Indraindray mba nisy fahadisoana nataoko ihany nefa tsy tsaroako. Eny e! Ka zao ary ry Noro a! Tsy maninona ve aloha raha ohatra ka hoe zay no iantsoako anao e? Toa lava loatra mantsy le anaranao ko! Tsy maninona mihitsy ka! Hay kosa! Zao ary e! Rehefa nitsara an'le fanadinana andrana nampanaoviko anareo iny aho dia nahita fa tena tovovavy lalin-tsaina tokoa raha ianao. Aiza koa Andriamatoa Tale no dia izany eo a! Eny e! Andraso. Jereo. Jerenao ange e! Fa inona moa reto tompoko? Ny valopy lehibe misy an'le taratasim-panadinana nampanaoviko anareo io e! Sokafy dia jereo ny naoty rehetra ao. Le izy tokoa reto. Ary tsy nisy nahazo moyenne afa-tsy roa ihany reto a! Aa, ary ianao no nahazo ny laharana ambony indrindra. Sarotsarotra sy niveau ana deuxième année nefa ireny fanadinana nomeko anareo ireny. Aa ndray! Aa. Nefa dia 25 ny salan'isa azoko. Dia izao amin'izay ary ilay nampanantsoiko anao ry Noro a! Mihaino anao aho tompoko. Aa. Misy fifaninanana manoratra tononkalo amin'ny teny vahiny karakarain'ny Ministeran'ny Kolontsaina izay. Natokana ho an'ny tanora lahy sy vavy 18 taona ka hatramin'ny 20 taona izy io, ka ianao no hitako hoe mendrika hanao an'izany raha ato amin'ny sekoly no jereko satria Ny taona voalohany ihany no mahazo mandray anjara amin'ny resaka fifaninanana toy ity ato amintsika. Ka ny tianao tenenina izany tompoko dia hoe. Voilà! Azonao sahady ilay izy. Ka ny olana ange Andriamatoa Tale dia. Aa, aza manahy ianao e! Hitako fa hainao tsara io sady talentanao no voafehinao tsara ny fanoratana ny teny vahiny. Hitako tanaty antontan-taratasinao nidiranao tato amin'ny sekoly mantsy fa tia manoratra ianao, sa tsy izany? Ie. Fa aleo angamba aloha Andriamatoa Tale handinika tsara aho sady hiresaka amin'ny any an-trano koa. Tsy mety manko ilay manapa-kevitra samirery e. Eny e, eritrereto tsara any ary aloha e. Mino aho fa tsy hanakana an'izany ry zareo. Voronkely tokony hanidina ve dia ho tapahana ny elatrany e? Dia hangata-dalana amin'izay koa angamba tompoko raha tsy misy ilainao ahy intsony? Eny ary e, omen-dalana ary ianao e! Fa aza atao tara loatra fotsiny ny valin-teninao ry Noro a! Sao dia ho taraiky mantsy ny fisoratana anarana. Eny tompoko. Dia izany hoa ry neniko, avelanao ve hoa za? Inona moa ry Norovola no tokony hanasiako olana amin'izany rehefa mazoto ianao a? Efa lehibe anie ianao izao e! Efa mahay mifidy sy manavaka tsara ny ratsy sy ny tsara fa. Tsy toy ilay zazakely mbola notrotroiko sy nampinonoiko taloha intsony. Dia avelan'i Neny izany ah! Sao mantsy ka tenin'olona tezitra indray izany lazain'i Neny izany ka ozin'anakam-po no azoko fa tsy mba tro-drano mba hoe handreseko. Heno hoa fa ndry koa izany. Fa aza dia abahanan-doha be loatra fotsiny anefa izany raha amin'izao fa mbola misy an'ilay fanadinana ho atrehanao iny koa anie raha tsy diso aho e! Ie. Izany fifaninanana izany mety mbola amin'ny iray volana mantsy raha hisy. Eny re ry Neny a! Aza matahotra Neny e! Fa tsy ataoko ambanin-javatra mihitsy aloha raha ny fianarako. Eny ho'a. Matoky ny fahendren-dry aho fa ao amin'izay aloha mba hampindry hikarakara an'ireto laoka ireto e! Efa mihariva ihany mantsy ny andro ko! Tsy efa amin'ny enina izao? Ie! Efa mahery folo minitra mihitsy aza ko! Ary haingana ary e! Ndry mandrapy an'ireto karaoty ireto moa za hitetika manify an'ireto henomby ireto na za hitetika manify an'ireto henomby ireto sy hanendy anazy. Fa ho atao steak moa izany izy ireo? Ie! Le menaka koa ary ity efa mafana ko! Ho bataina indray angamba aloha sao handoro trano eto. Fa maninona anefa raha vary aloha ny atokony e? Ka efa masaka re a! Efa mifonosika ao amin'ny efitra afovoany ao. Ka azafady ary aloha Neny e! Amanako rano kely aloha eo mandra-pahavitan'ireo. Humm. Avela ho levona fotsiny eo ve io afo io nefa mividy saribao azy ity efa midangana be sahala amin'iny. Dia rehefa andeha hivoaka izy hitondrano any any akia ndry a! Dia tonga dia mba teneno koa ndranto fa io variana mitendry gitara io mba hampiditra an'ilay reny akoho mitarika iny a! Manoatra noho ireny zazakely ireny mihitsy ka! Tsy mahalala ny tokony atao. Norovola a! Norovola! Hum? Tsy mbola matory nga ndry? Eny lesy e! Tsy mety mahita tory mihitsy aho na dia efa ezahako akipy mafy dia mafy aza ny masoko. Azako. Tsy izany fa misy kozy kely tiako hanontaniana ndry ity raha vonona ny hainao ndry a! Teneno lesy fa mbola tsy matory aho. Hum, tsy misy zavatra ho atao ve aloha ndry rahampitso e? Ny ho atao ve moa tsy hisy e! Saika hoe andeha hanasa lamba za sy Neny rahampitso raha tsy manjombona ny andro. Fa ahoana e? Misy zavatra nirahan'lah anah nga? Ka misy entana tokony ho livreko izay hoa aky eny amin'ny fasan'ny karana Radim a! Nefa isaky ny sabotsy hain-dry ihany fa mikandra ho an-dRabenza manampy azy mivarotra. Fa tsy maintsy hoe rahampitso ve nefa aloha no aterina le izy e? Ie. Ny nga tsy afaka aterin'ny sahaza koa zany? Sady ny zokiny koa anie ry Ndranto manana moto e, afaka indramina dia mba izy no manatitra anazy. Maninona raha mba iangavian'lah izy e? Norovola ka afaka hiteny an-dry an'izany ve aho raha afaka izy e? Ilay colis koa zavatra tsy maintsy radim amin'ny folo no aterina eny amin'ny fasan'ny karanako. Dia aiza anefa izao izany entana izany ka? Ato ambany farafarako ato no nametrahako azy. Nga tsy hitan-dry tao tamin-dry le nanadio trano maraina iny? Le baoritra ngeza be io ve? Ie. Ahoana re izany e? Mba miangavy moa ki bavy kely malala a! Mba hitedavy vahaolana mihitsy aloha raha mba azon-dry atao fa ho tapahan-dRaboby nge ny lohako raha tsy voatitra Radim io entan'olo io e! Le razoky anaterana an'io koa zavatra manaitaka be. Ka aleo ary aloha iangaviako neny raha maraina dia ataoko rehefa avy any izany ny sasa lamba e! Sady lamba somary vitsivitsy ihany mantsy ilay lamba sasainay rahampitso ka eny e! Mety tsy haninona izy. Marina hoe ki? Eny hoa! Mety amin'lah ve aloha nefa izany e? Yes! Misaotra akia bavy kely tsy foiko a! Aleo fa omeko vola handehanandry taxi sy hividianandry glace mihitsy ndry rahampitso. Tandremo ary tsy omeno indray zay rehefa tena tonga tokoa ny tokoa a! Dia efa miteny aho zay. Eny hoa! Sera matotra izany e! Aleo ary fa hitako eo izany rahampitso. Zay fa soava mandry amin'izay elah ka! Eny ary e! Ndry koa. Ka nanahoana? Hitan-dry teny alina e bandy e! Ie, hitako teny izy dia ity valopy ity no nampitondrany anà. Hum, aiza hoe? Ha, zany hay ka mba olona mahalala ny tokony hataony. Fa inona lesy iny? Ah, Bob kia! Mianara mafy dia milalao ohatran'itony koa ndry rehefa tafa. Dia ataon'lah inona izao reny ka? Angonina sy atao tsara pirina aloha dia rehefa mahavoangana betsaka dia ampitomboina indray ko. Humm. Tsy haiko hoe inona iny zavatra nasen'lah nateriko nahazoan'lah tambin-karama be iny fa mampitandrina ihany aho aloha ry dà a! Tsy te hanan-dratsy mantsy izay sy neny. Inona ary ity be moral be ity foana ry Norovola a! Tsy mba mahafaly anareo mihitsy ve ny mahita an'i bandy tafita e? Tsy hoe za no be moral ka. Hita avy izany ko. Fa fampitandremana ihany nenah satria sasa-poana anie elah raha vola azo tamin'ny tsy rariny ireny e. Aheno ary novice a! Misaotra ndry de ndehana amizay mody manampy an-dRapaosy sao de tsy ho maina eo ny lamba. Lasa aho e! Norovola a! De mba sasao koa le akanjo nanaovako omaly navaliko ao andoham-paharafarako ao e! Tena vizaka ny tongo vao tonga ato an-trano marina. Odry! Fa lasa aiza koa ary Neny? Ny trano mikati-potsiny nefa izy toa tsy ato akory. Neny a! Neny ô! Tena tsy hisy olona ato. Sa ve efa manasa lamba any atsinan'ny trano izy e? Ah, aleo jerena vetivety e. Etsy ambody hazo itsy tokoa kay izy. Saingy tsy manasa lamba araka ny neritreretiko fa toa miantso an-telefaonina. Mahagaga ahy nefa dia mbola tsy hitako niantso olona telefaonina izany mihitsy izy io hatramin'izay a! Aleo atonina eny dia henoina izay tafatafa masondriana azy ao. Ka zany e! Rahampitso amin'ny sivy tongava ato an-trano fa amin'izay izy dano tsy eto. Ndranto mandeha mirevirevy miaraka amin'ny namany any moa Norovola mandeha mivavaka maraina. Eny ho'a! Dia tapaho amin'izay fa sao dia tonga eo ny iray amin'izy dahy ka hanahirana eo raha hitany eto ka! Ie! Rahampitso izany e! Iza ary izany olona niantso an'i Neny teo izany? Izaho moa niafina tato ambadika an'ity hazo ity ka tsy fantany akory hoe reko daholo nge ny resany teo. Ary maneno koa anie izany findaiako izany e! Allô? Tonga ary Neny a! Ah, soa ihany. Za efa kivy be hoe tsy maintsy hivoaka any indray izany. Fa hivoaka any haninona? Hividy menaka ko. Tsy misy atao amin'io anana io intsony mantsy ato ko. Neny kosa rangaha, tsy tafapetraka akory ve ny olona dia efa voahiraka sahady indray. Ka hohanina tsy misy menaka ary ve izany io laoka io ozy ndry e? Iny! Dia mitondrà koa sira vaingany fefa kilao fa efa atao amin'io laoka io sisa ny ato. Soa eto aty ary e! Fa Neny a! Hum? Tsy maninona ve raha mba ataoko rahampitso rehefa avy mivavaka indray ilay sasa lamba e? Noro vola kosa e! Fa angaha tsy hoe rehefa avy eo indray tsika mianaka no hanasa azy e? Ka nisy namako niantso ahy ange teo e! Mila mihaona amiko rahariva hono izy. Ny orana rahateo jeren'i Neny fa tany be. Tsy misy sasa lamba vanona izany eo. Ndana ary e! Ndry ty tena henjana mihitsy raha handresy lahatra a! Misaotra betsaka ry Neny a! Tiako ne Neny ty e! Ao aloha roa kely mihitsy Neny ka! Mouah! Lasa indray aloha izany ako! F'efa kilao moa ilay sira teo? Ary ilay menaka atao ohatrinona ka? Ataovy 200 retsy a! Za ve ry Neny tsy atao amin'io laoka io fotsiny dia jifa? Dia rahampitso indray aho dia efa irahan'i Neny hoe ndana indray aloha mividy menaka fa tsy misy any an-dasana atody. Ka ataovy 500 ary e! Dia mivimbino ndry ny arony iny fa tsy vingivingitin-dry amin'izao fotsiny no tsipazan'izao vahoaka rehetra izao maso ny entana. Aleo re fa ataoko ao am-paosy a! Zay fa lasa a! Ary aleo amin'izay aloha araraotina amin'izao tsisy maha eo azy dahy izao ny famafana an'ireto antso ireto ka. Inona akory izao ny zavatra nilanao ahy maika be teo ka? Toa aty Akokontsaha be aty alavitra ny renivohitra aty no itondranao anà. Sady amin'izay ny orana avy. Norovola, mbola nanofy ve ndry alina? Humm, tsy nanofy intsony letsy a! Fa tsy voatery ange e! Raha mbola manofy izaho androany alina dia tsy rahampitso no hisehoan'ilay loza. Fa raha tsy izany kosa dia ny mifanohitra amin'izany ô! Ndry, ary toa misento be ianao. Manahy mafy aho sahaza. Manahy fisehoan-javatra hafahafa amin'ny fiainako aho. Norovola, jereo anao za. Ny tanana no takolako dia natopiny hibanjina azy ny masoko. Reko mandoro mafy any anatiko any. Sahaza! Eny ry Norovola a! Tiako ny hanolotra teny mamy an'ireto sofina ireto aho, raha toa ka ho to tokoa ny fanahianao. Tsy ho tantiko raha ho entiko milevina miaraka amiko ny fanenenana ny tsy nahavitako namboraka ny fihetseham-poko taminao. Sahaza! Tia anao aho malala a. Babonao sy efa lavinao ivelany ny foko. Izany ve? Ianao no tontoloko ka tsapako babangoana tsy maty ahoana ny fiainako lavitra anao. Andre, sahaza! Nahoana no dia nindrasana ela be toy izany ny famborahanao ny fihetseham-ponao? Norovola a! Norovola. Halako ianao sahaza a! Halako ianao! Nahoana nefa eo am-bavahoanan'ny hatsasan'ny famoizam-po aho vao hanonanao teny toy izany? Andraiky, dia tsy tia ahy intsony izany Norovola satria ela loatra no namborako ny fihetseham-poko. Tsy izany ka! Malahelo mafy fotsiny aho satria efa atomotra loatra ny andro mety handaozako ny tany ka tsy mba afaka higoka fitiavana eo anilanao akory. Toa hirifiry ho ahy sy ho anao ny fifankatiavantsika satria mety rahampitso ihany dia hifarana. Aoka moa no vola a! Tsy tantiko ny mahita ny tavanao voton-dranomaso ohatran'io. Zaza, matahotra aho. Aoka hoa. Ok zay ny ranomasonao malala a! Aza manahy fa hiara-hianoka fahasambaram-panaperana farany tsika na dia ho hasambarana miserana ihany aza. Andriamanitro ô, efa fantatro eto izany fa anio ny andro farany nambaranao hatrizay. Tsy hanome tsiny anao amin'izay fanapahan-kevitrao anefa aho akory fa fotsiny mangataka fiarovana avy aminao. Mba arovy re iray izaho sy ny fianakaviako. Mba arovy koa ireo madinika sy izay mifikitra aminao. Inoako fa horaisinao ny hatako. Ody Norovola a! Tsy midy io Neny a! Fa angaha mbola matory ihany ndriko e? Efa tafiomana ary ako. Fa angaha Neny tsy handeha indray? Mba andao moa ry Neny a! Tsy afaka ny ho any ary Norovola fa mazotoa ndry a! Dia ahoana re izany e? Raha handeha hivavaka aho dia tsy ho reko akory izay anton-dresak'i Neny sy ilay olona niantso azy omaly iny. Nefa koa raha tsy handeha e! Androany no fe-potoana farany ahafahako mety-sapy amin'izy iray, satria androany no andro farany ahitako ny fisokafan'ny fiangonana. Ahoana re izany e? Ah, mahita hevitra kosa aho ka. Nahafinaritra kosa ny toriteny tandroany iny a. Odry! Ary tsy fiaran'ny tale ve io alohan'ny tranonay io izany e? Ary iza izany ilay nantsoin'i Neny omaly atoandro iny a? Aleo rangahy tratrariko ao a! Sao dia mba mbola misy ampahan-dresaka henoko eto. Zay ary fa veloma Rahely a! Mankasitraka amin'ny fanampianao ahy hatrany. Iny fa mivoaka ny trano. Ie, tena izy mihitsy iny. Fa naninona taty aminay nefa izy e? Dia inona koa no tena anton-dresak'ireny tao? Shh! Aleo mody fa tsy maintsy fantatro eto ihany izany anio. Norovola, tsy nampoizin'i Neny angaha hoe i Ravalo ny fiangonana androany satria hisy an'izany tako-masoandro izany rehefa avy eo ka! An? Iza aloha iny olona nivoaka tao an-tranontsika teo iny e? Fa iny efa hitan-dry iny izy e! Ko fanontaniana inona indray re ity apetrak'ndriko ity e? Aza masosotra a! Tsory Neny ny marina a! Tsy maintsy ho fantatro ihany anie e! Ianao iny rangahy teo iny. Ataoko adala ndry ka ho tezitra. Fa talehanareo iny ko iza ndray? Nga tsy hitan-driko tsara izy le nivoaka ny trano teo e? Ka tsy hiteny izany Neny? Ka efa hoe ingahy talehanareo iny. Nanatitra an'ilay taratasy hisoratan-dry anarana amin'ny fifaninanana amin'ny iray volana ny anton-diany teo e! Hafahafa? Ho hitantsika eto ny marina raha izany tokoa e! Oadray! Fa inona koa iny zavatra nalain-dry tao ambany latabatra iny? Fa inona ary no mampitaintaina anareo ohatran'io e? Raha ohatra hoe tsy misy zavatra afenina ao anaty koa? Calme fotsiny ry Neny a! Finday nandraisako ny feo anareo nandritra ny resakareo teo ty. Inona tsara hoe ry Norovola a? Ka efa hoe zaniko, sady ni-charger-ko tamin'ny power bank no nakako ny feo anareo. Ary ho fantatsika tsy ho ela intsony ny marina. Ingahy tale ah, ingahy tale. Raha resaka tsy misy dikany ohatr'izany ve no resahanareo teo dia niandry ny trano nialanay mihitsy nareo vao nihaona e? Rehefa tsy eto izany izay dahy vao mifampiantso? Hay moa ka izany ry Neny Raivoraely ny tantara? Dia tsy reninay akory izany ianao fa anabavin-drainay. Ny lozam-bady tsy afaka nahazo taranaka ka nametrahany anay sy Ndranto rehefa nanapa-kevitry ny hanambady izy. Norovola, avelao aloha Mialà ianao Tafy fa maharikoriko e! Rariny raha tsy niteraka, vehivavy tsy misy fotony. Dia nandry tokoa izany ny sainao nandritra an'izay fotoana lava izay, nampandry anay tanatin'ny fotaka sy niray petsapetsa tamin-dRatsema rainay. Aleonao nesorina taminy izay satria tianao ny higalabona teo anilan'ny vadikeliny, tsy hisy mpanelingelina izy. Aoka moa ry zay ry Norovola a! Mba hanevitra aho hoe vola azonao tamin'ny vidina akoho amam-borona sy ny karazany nahazoanao vola nampianarana anay hatramin'izay. Hay moa ka vola tany amin'ny Ngaratrema izay nolazainao fa efa maty ihany. Izay no nahatonga anao nahasahy nampianatra anay tany amin'ireny université tsy miankina ireny. Na dia lafo aza ny saram-pianarana satria raiko ihany ny tale. Fahananao lalitra tamin'ny lainga nafafinao izay. Na dia ianao izao ara nampianatra anay ny lalan'ny fahamarinana. Ka tsy nahagaga loatra raha tsy nisy fiantraikany tamin-draniko ireny rehetra ireny. Manina tsy notsorinao taminay hatramin'izay fa efa maty ny reny ny reny tena niteraka anay e! Ka napetraka ny tamin'i Gatale izay. Nahoana ianao no nandainga e? Na dia ny anaranao ary dia sahanao nafenina taminay. Sady nitombina ihany koa kay ny fanahiako hoe tena mitovy tsy misy valaka amin'ny anaran'i Dada ny anaran'i Gatale. Fa inona izao korontana ato izao ry Norovola? Anontanio an-dRamatoa Rahanta e! Any amin-dRabeny izao no efa Antsoin'olona fa mifamaly be nareo sy Rabofy. Norovola a! Miverena aloha e! Melà enao tany fa mampaloloy e! Na mifanatri-tava aminao aza marikoriko anah. Tsy mendrika ny hisy hiantso hoe neny mihitsy raha enao. Inoako kosa Rabofy fa manam-panazavana lehibe amiko ianao mahakasika ireny fihetsiky Norovola teo ireny e! Efa resy ary Ndranto a! Efa resy e! Tena tsy nampoiziko sy tsy nampino anah mihitsy ny zava-nisy teo. Dia ireny ve izany ilay nolazain'ny nofiko e? Ary efa manomboka kay ilay tafi-masoandro a! Efa hitako mihamaizina mihamaizina ihany ny manodidina satria dia ny planète Venus mihitsy no manakona ny masoandro. Dia ho aiza moa izany izao diako izao? Sa handeha any amin'ny sarobidy angamba ka? Aleo mamindra mafimafy ihany fa maimaizina foana izany andro izany. Nefa andro mbola amin'ny telo anie izao e! Andry ikaky o! Toa misy rahona mainty be mihodinkodina ny lanitra. Inona re ity e? Toa mampatahotra be. Ary ny sofiko ve no maninona fa ohatry ny mandre feo hafahafa mankadilo sofina be ne za zany e! Aleo mamonjy fipetrahana mihitsy aloha ka tena tsy zaka izany. Ohatry ny efa nandalo tao anaty nofiko mihitsy izao a! Ary mba feon'inona ary izany mirodorodo mandroso mankaty amiko izany? Ndraso hoe jereko avy eto tsara. Andriamanitro o! Toa olona hafahafa be! Ohatran'ny hoe robot izany sa Aoka fa tsaroako, tena aleo ilay extraterrestre. Aleo miafina tsara avy eto. Tafidina eto ambonin'ny tany tokoa izany ry zareo? Tsy izao ve no midika fa tonga ny farandro? Aa, aleo mametraka tsara eto ambadika an'ity vato ity sao dia hitany. Ary mankaiza izy izany? Toa mitandrozotra mankany an-tanànanay mihitsy anie ry zareo izany e! Loza ity marina! Sao dia mbola miaina ao anaty nofy ary ity izaho ity e! Aa ka! Tena tsy nofy ka! Aleo mihetsika teto amin'izay fa efa dify lavitra ry zareo. Inona ary ny zava-miseho ato an-tanàna fa toa ohatran'ny mahenkikika an'olona maro anie izaho izany e? Dia sanatria ve ka vonoina ireo olona ao an-tanànanay ao e? Ah, tena tsy vitako intsony izao ka. Aleo mankany aloha hijery izay zava-misy ao. Mihodina avy aty andrefan-tanàna aho dia avy any aho miditra. Aleo mihazakazaka madinidinika mihitsy e. Mila mitandrina mafy koa aho mantsy fa maizina be ny lalana. Tompo ô, arovy ny ankohonako sy ireo fianakaviako mba tsy ho azon-doza. Akaiky ho tonga aty an-trano ihany aho. Midobodoboka mafy be izany foko izany marina. Toa niendaka ny varavaranay marina fa ahoana ary e? Dia misy korontana maro be koa ao an-trano. To, to, toa misy rà miparitaka koa anie eran'ny trano izany e! Inona izany voadakako izany? Toa loha, loha tapaka marina ity! Toa lohan-dRantsoka! Dia izao ve sisa no niafaranao ry Ndrato? Nankaiza ny vatanao? Ah! Andray! Ito mihosin-drà ny lohako ito ihany koa Neny! Andriamanitra ô! Maty daholo ve izany nareo mianaka? Neny a! Tiako anie ianao e! Reniko foana ianao! Neny a! Toa, toa misy famindra izany mankaty izany. Aleo miafina eto. Ty tena le extraterrestre ty mihitsy ity. Andriamanitra ô, arovy sy ampio aho. Ny herinao sisa no andrandraiko amin'ity zava-mitranga mahazo anah ity. Aza avela hanjakan'ireto olona hafahafa ireto ny aiko. Aoka ianao no hanala izany raha. Izao no andro farany niainako. Toa lasa nivoaka zareo. Misaotra anao aho Tompo ô. Manomboka eto izany ny adiko hifanandrina amin'ireo tsy valahara ireo. Mila feno finoana. Mila manampo amin'Andriamanitra koa. Mila ny heriny aho e. Fa tsy misy aizina hatotra amin'ny mazava izany. Haiko tsara fa asan'i Satana izao zava-mitranga izao. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fara Andro. Nosoratan'ny Alcotef Sensi RCS. Novelomin'i Andrea. Lisy, niaraka tamin'i Tovo, Mahen ary Stephen. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.